fampianarana izay ho ataoko eto dia atomboko hatrany amin'ny farany indrindra. Eto zany tsisy affirmation gratuite zany eto. Fa ny fikarohana rehetra atao dia miainga amin'ny bibliografia avokoa ary fikarohana siantifika izay notanterahana. Ka ho an'izay rehetra mila ny bibliografia rehetra nampiasaina tamin'izao asa karoka sy fampianarana izao dia afaka manatona anay rehefa mirava na mpanao gazety izy na tahaka izany nareo koa afaka maka an'izay ilainareo. Mandeha mivatana any amin'ny compte Facebook FJKM page official ny FJKM ATSIMON'IMAHAMSINA ny fampianarana. Dia misaotra anao rehetra riavana tonga soa eto amin'ny FJKM ATSIMON'IMAHAMSINA tena asan'ny fiangonana ity. Dia isaorana ny mpitandrina ray manontolo, misaotra ny teknisianina, ny mpitendry, ny kirakira sary, ny dekona sy ny olona. Ataovy izay ahitanareo n'ilay sary ery ambony ery fa zava-dehibe ny sary izay alefantsika eny. Eny ary havana. Anomboka ary tsika izao satria moa pastera ilay manao an'ilay fampianarana dia soratra masina no iangatsika. Mba tiako hamaka ny soratra maro samihafa maro loko io nareo ry havana manao hoe Romana 12:2 tapany A manao hoe ary aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao. Fa mbola misy tohiny io fa miova amin'ny fanavaozana ny saina. Dia ndao tsika ry havana hijery ny Zava-Miafin'Ny Sorona Satanika Tarafina Amin'Ny Soratra Masina. Dia izao ry havako, tompona andraikitra amin'izay zavatra teneniko rehetra eto fa ny angatahako aminareo mivavao anahy. Zay fotsiny, rariva fotsiny mivavao anahy dia 2 minitra fotsiny azy. Fa za dia tsy maintsy milaza ny marina. Zay zany, tsy maintsy milaza marina ary tsisy tombontsoa arovako na niza na niza, afa-tsy ny ho an'ny tompo ihany. Velona ho an'ny tompo, maty ho an'ny tompo. Dia tsy maintsy milaza marina fa mampalahelo loatra ny zava-mitranga eto amin'ny firenentsika. Ny anarako moa efa io raha teo ny mpitandrina RANAIVONIARIVO Tiana Alisoa no mitondra ny fampianarana. Zava-Miafin'Ny Sorona Satanika Tarafina Amin'Ny Soratra Masina. Ny sorona ry havana ao amin'ny Baiboly dia fomba mpivavahana natao hanakekezana sy hamitranam-pihavanana, ho fankatoavana, ho fifonana, ho fangataham-pamelan-keloka amin'Andriamanitra. Zay no ao anatin'ny Baiboly amin'ny testameta taloha. Ny sorona sy ny fanatitra ao amin'ny testameta taloha dia lalàna sy fombafomba mpivavahana jiosy izay nandidian'Andriamanitra ny vahoakan'Israely mba ataony araka ny voalaza ao amin'ny bokin'ny Levitikosy. Tena ny lalàna mihitsy zany mamaritra an'izany fa ny sorona ao amin'ny Baiboly dia tsy misy sorona ny ao anatin'ny soratra masina ndresahako tsy sorona olona zany ao fa biby na zavatra no natolotra ho an'Andriamanitra. Zay ny ao anatin'ny Baiboly aloha, testameta taloha no resahantsika. Fantatsika tsara ny tantaran'ny rangabe io, izy rangabe io, i Abrahama. Mba hanehoany ny fitiavany an'Andriamanitra dia saikana fohy ny zanany lahy tokana atao sorona ho an'Andriamanitra. Fa tsy nakasitrahan'Andriamanitra zany, fandanana ry dadabe ry misy ondry ry fa velao ny zanakao aza atao sorona. Noho izany, ny sorona rehetra mitondra makany amin'ny famonoan'olona dia mifanohitra amin'inona? Amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Dia tamin'izany vanim-potoana izany misy ny sorona dorana manontolo teo ambonin'ny altara mba ho fofona, ilay fofona iny zany akasitrahana ho an'ny tompo, ho an'Andriamanitra. Fa mariky ny fanoloran-tena tanteraka
ho an'ilay olona manao sorona amin'Andriamanitra. Dia io no lovan'ny fiangonana katolika natokany anaran'ny mpitarika fivavahana fiangonana katolika hoe pretra. Ny tena marina mpisorona zany le ambarana. Zero tsara fa miboky ny Levitikosy zany, Levitikosy toko voalohany, Levitikosy toko fahatelo, ny faharoa amby roapolo andiny varaiky amby roapolo, dia miresaka an'izany sorona dorana izany avokoa. Fa misy ihany koa ny fanatitra. Ny fanatitra dia vita amin'ny lafarinina, varim-bazaha, izay tsara indrindra. Tsy rehefa lafarinina zany dia mety daholo, fa ilay varim-bazaha tsara indrindra. Dia misy diloilo soemboka, dia misy voa izay nampiasaina ihany koa. Ary io voa dia nahely tsara mihitsy, maina tsara mihitsy. Fa misy fikarakarana amin'ny anaovana an'izany, mba ho fanekena sy fisoran'Andriamanitra miainga amin'ny vokatry ny tany. Dia raha natadidinareo ny sorona nataon'izy mirahalahy, Esau sy Jakoba, tadidinareo. Dia neny Esau le vokatry ny tany, tsy fantatro zany na mangahazo na vomanga na tsy fantatro le netiny teo. Tiana sy Abela azafady. Fa hainareo tsara zany, fa nen'le ray zanak'ondry tsy misy kilema. Neny anankiray vokatra tsy misy kilema. Fa fantatrareo ny toy ny tantara hoe neny anankiray nakasitrahan'Andriamanitra, eo misy zavatra tokony ampieritreritra antsika. Izy ary aminareo ny olona endry sy bonaika amin'izy roa lahy, Esau sady Jakoba. Tiana sa Abela? Raha misy ny olona endry, dia Esau mpiasa ben'Andriamanitra mihitsy ao an-trano ihany. Tiana. Fa raha misy ny olona fatsoralia, efa nisy karana ihany zany, tarazamben'ny karana angamba. Misy fatsoralia, dia iza le izy? I Abela. Nefa jereo tsara fa neny Abela nakasitrahan'Andriamanitra. Rehefa manolotra, manao fanatitra ao an'Andriamanitra, aza mieritreritra hoe ny zavatra teritsika ihany no jeren'Andriamanitra, fa ny karakteratsika koa. Zay aloha lesona angeza-be anankiray zay, zava-dehibe zay. Dia raha miresaka an'io zany tsika, misy ihany koa ny sorom-pihavanana. Ankoatran'ny nataony Tiana sy Abela zany, ny sorom-pihavanana, dia io indray zany famitranana fihavanana amin'Andriamanitra. Dia io indray le trafony, le saborany. Le saborany no nalainy mpisorona, dia iny ny dorana. Dia manitra be ohatran'ireny tonona masikita ery amin'ny bazary de quartier reny zany le izy. Fa misy koa ny sorona noho ny ota. Natolotra nonerana ny fahotana vita tsina na tamin'ny tsy fahalalana, mba azahoana famelan-keloka eo anatrehan'Andriamanitra. Datsika amin'ny Levitikosy toko 5 sy ny Nomery toko 12 zany. Fa misy koa ny sorona fanonerana azafady. Ny sorona fanonerana dia natolotra manokana rehefa nisy nahilikiliky ny olona na nanao fahadisoana tamin'ny zavatra masina, dia mila mandoha onitra izy. Mandoha onitra zany, dia manatitra n'ilay sorona fanonerana izany olona izany, entiny any am-pisorona io zany. Tatsika amin'ny Levitikosy toko 2, Levitikosy toko 5, andininy 5:10. Ao amin'ny testamenta vaovao, dia mandingana lavitra be zany, ny sorona lehibe sy farany indrindra dia ny sorona nataon'i Jesosy Kristy. Nataon'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana, izay natao indray mandeha tsy miverina monja, mba hanavotana ny olombelona rehetra sy hanisorana ny ota. Ary zany ry havana no mampiavaka an'i Jesosy Kristy. Ary tsy vita ny mpanao sorona ratsy zany. Ny mpanao sorona sy kristianina zany, dia olona no alainy, biby no alainy. Ao venareo? Fa neny Jesosy Kristy ny aino mihitsy no natolony. Ka raha endry ny olona mpamonono olona eto amin'ity tany sy fireneny ity, ny ainy laterina. Ao venareo? Ao satsy eo? Zany ny vita ny tomponay. Ny ainy no lalatsany. Zany ny vita ny tompontsika.
Tsy zany. Ny ainy no nafoiny. Fa tsy hoe andeha hamono olona te haka olona ery, te haka olona ery, te haka olona ery, satria te hoanina, te hananina, te izao resantsika rehefa avy eo zany. Jesosy Kristy nafoiny ainy tsisy tombony ho anazy. Tsisy tombontsoa an Jesosy Kristy mihitsy eny e. Hoe mitady fahefana izy, mitady harena izy. Fa noho ny fitiavany antsika dia nafoiny ny ainy. Zay zany le anankiray. Le anankiray ihany koa zany zay tsara ampahafantarina antsika dia izao, noho io sorona lavorary nataon'i Jesosy Kristy io, dia nitsahatra ny fanaovana sorona biby izay hita tao amin'ny testameta taloha. Zany hoe tsy ampiasain'ny fiangonana ty aoriana intsony ny sorona biby izay natao tany amin'ny testameta taloha. Ny omby, ny zanak'ondry tsy misy kilema, zanak'ombalahy, ny sy ny sisa. Dia nitoetra ny sorona amin'ny testameta vaovao le soron' Jesosy Kristy, dia Jesosy Kristy mihitsy ny zanak'ondry tsy misy kilema. Ilay nanolotra ny tenany ho faty hamafana ny fahotantsika. Ny ray mandeha tsy miverina zany, tsy mila verina intsony ilay sorona, satria ampy mandrakizay ny rany Jesosy Kristy anadiovana antsika. Dia ao koa isika mila mitandrina. Voizina betsaka amin'izao. Raha mahitinao dia misy an'ireny le sorasoratra be hoe ny rany Jesosy, ny rany Jesosy. Mahitinareo tandremo. Tsy ny rany Jesosy akory no mahasolo an'i Jesosy. Ovy ianareo? Tsy ny rany Jesosy ny Jesosy. Iza ny mpamonjy antsika? Jesosy sa ny rany Jesosy? Mba valio e za? Iza tsara? Noho izany, i Jesosy no mpamonjy antsika, ny nanoloran'i Jesosy Kristy ny ainy ho fanavotana teo amin'ny hazo fijaliana no avitra ho antsika. Fa ny rany Jesosy Kristy dia fitaovana moyen ny rany Jesosy Kristy, fa zalaim-panahy hivavaka amin'ny rà. Fa lasa maninona tsika? Manompo sampy isika. Dia raha ny taninanao zany, iza ny zava-dehibe, Jesosy sa ny rany Jesosy? Atao mafy be hoe? Jesosy Kristy. Zay zany. Dia raha mahita an'ireny zany dia mba hafetsy. Fa fanahy natao reny mba hisariana antsika tsy hivavaka amin'ny Jesosy tsony, fa aninona? Mivavaka amin'ny rà. Ovy ianareo? Zany ene. Ary zay no antsoina hoe manipulation. Fanolanana ho resantsika rehefa avy eo zany. Mila mitandrina antsika zany amin'izany. Jesosy Kristy dia fanatitra velona. Ny mpino kosa ankehitriny dia atao hoe fanatitra velona. Sika koa zany dia fanatitra velona. Satria Jesosy Kristy nitsangana tamin'ny maty, Andriamanitra velona, fanatitra velona izy. Dia isika koa manolotra ny tenantsika ho an'Andriamanitra. Dia izay le Romanina 12:2 hoe atoloro ny tenanareo ho fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra, dia fanompom-panahy mety ataonareo zany. Zay le izy. Zany hoe isika rehetrarehetra zany tsy misy sorona latsa-drasy tsony, fa isika rehetra no fanjaka mpisorona. Zay zany le sacerdosy universel. Zay zany. Ka na vavy ianao na lahy dia mpisorona daholo ianao pretra. Miarabanao mopera liva. Eka pretrako. Mpisorona. Ao venareo e? Mitsangana daholo ary izay pretra tonga ato amin'ity toeranyity. Mba mitsangana hoe izay pretra rehetra. Misaotra nareo ry havana, mahazo mipetraky nareo. Asio tehaka izay aloha. Fanjaka mpisorona. Dia rehefa pretra anao dia anjaranao mivavaka ho an'ny hafa. Dia raha hariva mivavara, raha tsika rehetra manatrika an'izao konferansy izao, ny mivavaka amin'ny tompo fotsiny raha hariva hoe foana eto amin'ny firenenay. Izao fangalaran'olona sy famonoan'olona sy tsy hita zao ny zanakay, raha hariva fotsiny mivavaka sika rehetrarehetra eo henon'Andriamanitra zany. Marina zany sa tsy marina?
dia izay ilay mahafanjakam-pisorona antsika. Ny anjara toeran'ny sorona eo amin'ny fiainantsika kristianina. Voalohany indrindra aloha aloky ny famonjena. Lasa aloha riavana fa somary hafa ty teto ty. Moa zany asan'ny satana mandehandeha daholo zany, dia raika io tsy fahaizana mifeny ino izy ty, ny teknôlôjia. Dia voatery ndao anao hirandininy kely anankiray tsika dia manoya rehefa avy eo. Ndao ary. Ndao anao hira kely andininy ray tsika. Ataontsika ny hira fa 570 amby 100 andininy voalohany. Ndao ary. Mitina etua mina fenoini am suavana nitunai no foronina. Tuizatsika ihany ary. Bavari pananatro menandri yaman oloaram nuvelunam mipu jam wampum. Eny ary anu isika ary. Mbola tsy mivoaka kely indray fa. Dia teknôlôjia ity manko riavana sarosarotra ihany. Dia mbola mianatra mifehy. Zay. Ny anjara toeran'ny sorona teo amin'ny fivavahana kristianina. Ho antsika fivavahana kristianina, ho antsika kristianina, dia aloky ny famonjena, maneho ny drafim-pamonjena Andriamanitra ho an'ny olombelona ny sorona. Izay araka nambarantsika teo ny testamenta taloha, dia nitondra Biby tsy manatsiny, nampitondraina an'ilay Biby ny fahotana. Ny fahotantsika olombelona zany. Misy fotoana zany hoe andro ny fanavotana dia maka osy anankiroa. Izay no amin'ny Soratra Masina. Tiana zavatra mitranga. Apetraka eo ambonin'ilay lohan'ilay osy anankiray eo zany ny tanan'ny mpisorona, dia tany saina daholo ilay fahotan'ilay olona. Azonareo ve? Dia ampitondraina an'iny osy anankiray zany ilay fahotana, dia aterina any anefitrany zany iny. Any amin'ny tany efitrany aterina any ilay osy anankiray iny. Fa ilay osy anankiray indray alatsaka ny rany. Dia io ny raza amben'ny fikofesena amin'ny fiangonana katolika. Ovenareo? Dia mopera zany atsy dia mandray an'ilay fahotana rehetra dia arina any ilay fahotana, fa ilay osy anankiray alatsaka ny rany. Zany tsara fantatritsika zany zay. Dia ao amin'ny testamenta vaovao zany ilay nambara tamintsika teo hoe tapitra tamina nanoloran'i Jesosy Kristy ny ainy ho sorona ho fanavotana antsika ny sorona. Dia arak'izany ny tao amin'ny testamenta taloha dia omby lahy na osy na zanak'ondry no natolotra eny amin'ny alitara. Fa reo biby reo dia biby madio, biby salama. Zay zany ilay izy, biby salama ireo. Tsy maintsy naverina tao isan-taona nefa ny fanatitra tamin'izany vanim-potoana izany. Tsy nahatanteraka ary tsy nahafaka niota ny vahoakan'Andriamanitra nefa ny fanaovana sorona. Fa soa ihany fa teo ny soron'i Jesosy Kristy, nataon'i Jesosy Kristy, indray mandeha tsy miverina, ilay nanatitra ny tenany
teo amin'ny azo fijaliana, dia io no nandroaka ny elokontsika rehetra. Dia tadio tsara zany. Raha zany no sanda lehibe, tsy ranosy io na ranom-balahy io, na ranondry io, fa ny rany Jesosy Kristy no nomeny ho fanavotana antsika. Dia ny azo fijaliana zany dia lasa altara fanaovana sorona tamina nanoloran'i Jesosy Kristy ny ainy. Inona no atao sorona ao amin'ny soratra masina? Araka nambarako teo biby salama, tsy misy kilema, na zanak'omby, osy, zanak'ondry, ho an'izay olona sahirakirana zany zay takany ihany io zany tsisy efaneritereny io, dia voromailala. Fa ho an'ny vokatra indray dia voaloam-bokatra, dia araka ny resako teo voaloam-bokatra tsara. Rehefa manao voka-dehibe ny fiangonana sy ny karazany reny zany tsika, dia mba zavatra tsara reny atao fa zavatra petapeta toko hoe zay vao tsy rambony tanana. Zay zany le izy dia koba varim-bazaha tsara, dia voamaina tsara koa. Anisan'ny fanaovana tamin'izany vanim-potoana zany voanemba, ny voanemba, le voan-javatra madinidinika kely reny zany, lentille reny zany anisan'ny nampiasaina tamin'izany andrahoana, dia nampiasaina tamin'izany vanim-potoana izany. Tsy akasitrahan'Andriamanitra ny fanaovana sorona olona ao amin'ny soratra masina. Ninninona endrika isehoana. Abrahama saika hanao sorona ny Isaka zanany, fa noraran'Andriamanitra dia nisoloany ondrilahy. Genesis 2:2-20. Fa ny anankiray ihany koa, tadidio tsara fa ao amin'ny soratra masina. Mpanjaka voalohany 2:9-3:30-7:30, ny sorona olona dia natao an'ny bala. Sampy zany. Toy ny nataon'ny mpanjaka Ahaba rehefa naporisian'ny Jezebela vadiny izy. Io vady io tena manampy antsika betsaka io. Fa rehefa io vady io koa no manondrana, dia gravy. Ty zany zao zany prince Jezebela zany no naporisika andrazokiny ty mpanjaka lahy ty. Ary tamin'io vanim-potoana io dorany ty le sampy ty tao menamena be. Dia lehilahy tokana sy lehilahy matoa no aterina atsipy eo amin'le afo ao zany tamin'izany vanim-potoana zany dia tsara fantatritsika. Maninona moa no manao sorona? Eto amin'izay zany no tena izy. Tena eto tena tsy mitsitsy mihitsy fa milaza mahitsy eto. Dia alana tsiny amin'izay manaraka any amin'ny Facebook ihany fa dia tsy maintsy milaza ny marina isika. Dia izay voakitikitika any dia voakitikitika dia mibeba. Zay le izy. Ny voalohany, ny antony anaovana sorona dia fanomezam-boninahitra. Amin'ny ankamaroan'ny fivavahana ny sorona dia atao fanomezam-boninahitra sy fankalazana an'Andriamanitra. Dia natao kopetita io. Sy izay natao hivavahana. Izany dia fomba iray anehoana ny fankasitrana sy ny fanekena azy ary ny fankatoavana azy. Io zany na miangona ao am-piangonana tsy mitovy samby zanahary o tahiony tanindrazanay. Neny sasany le zanahary ao anatin'ny sainy ao Andriamanitra ray zanaka fanahy masina. Maro zany sa tsy marina. Fa neny framason goadilony ao anatin'ny lohany ao. Nefa izy manao rakitra be dia be ao am-piangonana ao. Tsy voatery mitovy zany ny Andriamanitra ao am-piangonana io fa dia raiso ihany aloha ny rakitra ataony. Fa mety mitsanga mantsy avy ao am-piangonana izy dia miantso zanahary fa ny gisa efa anatin'ny 4-4 ao ho ateriny eny Ambohimanga. Nareo ane mahalala an'izany zay manana zanaka pelezana rehetra io dia izy ary le zanahary tena resahana eo. Dia Andriamanitra ray zanaka fanahy masina sa mety satana mihitsy. Resahantsika ao. Faharoa, fangatahana. Ny antony anaovana sorona dia fangatahana. Ny olona dia mety hanao sorona ho fangatahana fitahiana sy fanambinana, vola aman-karena, fanampiana, fahasalamana. Dia manao fangatahana manokana. Eo zany mba mangataka Andriamanitra sy ny razanao zany sasany. Dia tadidinao tsara fa rehefa ny antony anaovany olona famadiana io ane tsy dia hoe mangatsika loatra bebera zay.
fa misy lafika eo ambadiky ny ao hoe iteraka dia miady tsi fantro tena le ino izy ty le tsi dia ao zany afaka tahana fanambinana fitahina vola makarena ary tadiva misy sarina petaka hoe tia ny piramidan'i Egypta ny piramidan'i Egypta sady toeram-pivavahana no fanaovana sorona no fasana ao venareo zay zany le anisany tamy zany valim-potoana zany dia reto moa zany hitanareo mpanao sorony reto dia ny fahatelo ny antony anaovana sorona dia fialan-tsiny sy fanadiovana amin'ny fivavahana sasany any sorona dia atao fanadiovana na fialan-tsiny amin'ny ota izany dia fomba iray hanehoana ny fikasana mba hanova sy hanatsara ny tena fahitiny fahaefatra fiarovana ny antony anaovana sorona koa dia fiarovana misy fivavahana manao sorona ho fiarovana amin'ny loza na ny ratsy mba tsy ho voatifitry ny bala mba tsy ho voahongana amin'ny toerana ao venareo mba hiverina eo amin'ny fitondrana ao anatiny tolo zany rehetrarehetra zany ao dia ao fiarovana mba tsy ho tratran'ny adversera ao anatiny tolo zany fa ny manaraka fahatserovana fotoanany famadihana sy ny karazany zany zao misy dikany tolo reny fahatserovana ny sorona dia mety atao fankalazana fahatserovana reo olona efa nodimandry na reo zavatra nitranga manandanja eo amin'ny tantara zay zany anankiray anisany anaovana sorona ihany koa dia rehefa 4 novambra ny faritra tsinanan'ny Madagasikara iny za moa ny asa tany mananjary zany dia anaterana whisky rôti sy ny sisa misy cochon de lait aterina eny amin'ny fasana ao zany mba fahatserovana sy angataham-pitahina zay zany le izy fa tsy fantatra moa izy ny mihinana an'le hanina rehefa avy eo indray tsy fantatro fahaenina fampifandraisana ny sorona dia afaka manampy amin'ny famoroana sy fanamafisana ny fifandraisana amin'Andriamanitra petita io na mihereverina hianteherana ary mba hisokafana amin'ny olona malaza isam-pirenena nisy olona mba niteneniko hoe tsy mety seho miditra franc-maçon io aza miditra amin'io se dia zao ny valiteniny azafady ry pastera ny fidirako amin'ity mampisokatra ny lalana rehetra andehanako tanalahy io graty koa zao kitana anankiroa io fa amin'ny herintaona lahy tonga dia mahita an'io kitana 3 4 soran'Andriamanitra moa fa tonga saina ihany le olona taty aoriana verina amin'ny tompo mahita anazy niomana tompona andraikitra ao amin'ny fiangonana mpitoroteny katekista dia sotran'Andriamanitra lehibe ao zany zava-dehibe zany fa ity ny sorona dia azahoana fahefana na mafisana orona ny fahefana na azahoana toerana ambony manana ny fahefana eo amin'ny firenena eto dia milaza fa ny zava-misy eto amin'ny firenentsika dia reto anankiroa reto no mitranga na ao anatin'ny fitondram-panjakana ihany izy fa mitetika posta ambonimbony tokoa dia izy ihany manao miorganize an'le sorona ao venareo ao tsara dia mody manaranaraka ny kolonely Mikaely leraky ny hoanina io izy ao venareo premier ministre filoham-panjakana mpiandry fa tsy milaza hoe rehefa izy mirahalahy mianakireo no mitondra fanjakana dia anjely dolo no manodidina azy fa misy tandroko amin'ireo ary akaiky azy eo ao venareo ary misy firaisana tsy trombakomba ao resantsika rehefa avy eo fa ny anankiray faharoa le raiky lasa rikeo ao venareo ao tsara ve te hiverina eo izy dia ampiasaina koa ny sorona dia tsy mampanina koa mamono ny voaka malagasy mba hiverenana eo amin'ny fitondrana ao tsara venareo zay zany le faharoa dia manao sorona ary ny tena loza ary raha ohatra ka tsy mandaitra le sorona fa tsy masina tsara
dia atao sorona ny vahoaka malagasy dia tezitra amin'ilay fanjakana dia miongana ho azy ilay fanjakana dia mandeha n'inona mandeha ny saosy ao tsara venareo aloha so dia tokony tsy toizako tsony zay zany ny anankiray ny sorona sy ny joro eto Madagasikara efa fantatrareo fa dia vakiky fotsiny maninona moa ny malagasy ny manao sorona vavaka dia fanamafisana ny fihavanana amin'ny zanahary sy ny razana dia alafady sy tsiny fangatahana tsodrano fangataham-pitahiana ho amin'ny fahombiazana zany ny anaovan'ny malagasy sorona zany fangatahana fiarovana fangatahana arena sy fahefana mamonjy fivorian'ny zanakam-pelezana ihany ary am-piangonana alady fafiry moa ny ianareo fa ao anatin'ny 4-4 ao misy gisa ao ho ateriny ery rehefa mirava na misy akola zay zany zany le izy ny pasteur moa zany rehefa alleluia alleluia fa ao ambadika ao misy zavatra mila vahanao zay zany ho an'ny malagasy biby tsy misy kilema salama ny dikany omby osy ondry akola tsara volo abogosy tsara tare no atao sorona fa tsy olona ny fomba fisaina malagasy zany mifanohitra amin'ny fotom-pinoana sy ny kolotsaina malagasy ny sorona olona ny dikany zany zay manao sorona olona rehetrarehetra dia tsy ao anatin'ny kolotsaintsika mihitsy zany ninonina fanazavana ary melohany ny fotom-pisainana malagasy raha ohatra ka ny fomban-drazana io no jerena fa ataotsika hiala amin'iny fa hiditra amin'ny satanisma ny satanisma indray ary io ny tena enjany eto amin'ny tany sy ny firenena amin'izao io ny logo ny satanika in nomine de in ostri satanas luciferi exercia amin'ny anaran'Andriamanitra i Lucifer ovenareo dia ity ambany ity ave voluptatis carnis hoela velona ny filanara nofo tsy misaraka ny asan'ny satana ny fanomponan'ny satana Lucifer ho resantsika rehefa avy eo fa ny filana ranofo tsy misaraka amin'ny fanomezana vahana ny zava-mahadomelona sy ny fijangajangana io resaka satanisma misy eto amin'ny firenentsika amin'izao io ity zany logo anankiray ity izay mahiteny anglisy satana ny mpiandry ahy ny ao amin'ny soratra masina ahoana zay ny Davida fa ny anazy satana ny mpiandry ahy zay zany izy ndao ary jerentsika tiany namorona azy Antaony Lavey ity any fiangonana satanika lehibe indrindra any Eropa io dia manana baiboly izy any antsoina hoe bibla satanika hitanareo ity ny satanisma dia karazam-pivavahana sy finoana ary fanomponan'ny satana misy karazany 3 izy ireo ao any satanisma mpanaraka foto-kevitra satanika filozofia sy fotom-pisainana fa misy ny karazany faharoa tena fanompona mendrika fivavahana amin'ny satana mihitsy ary ny fahatelo fisian'ny fikambanana miafina satanika na club satanika ireo tontolo mifandrikotra amin'ny tontolo satanika somary maizimaizina ilay izy fa mba hiafio ao aloha ireo tontolo mifandrikotra amin'ny tontolo satanika voalohany indrindra zay le ave voluptatis carnis tadidinareo ao tsara venareo dia ao anatin'izay ny drogue nanomboka hatramin'ny taona 14 scientifika ny teny eto ary avec preuve ao nanomboka tamin'ny taona 14 dia nazovahana ny fivezivezen'ny drogue teto Madagasikara ary tsika no lasa ny anisan'ny fivezivezen'ny rongony sy ny drogue be indrindra taty amin'ny Oceana Indiana dia fantatrareo tsara fa tsy tafiditra eto zany drogue zany raha tsy nazo alalana tamin'iza tampitondra fanjakana ao venareo drogue
io rojo io zany rojo efa nisy efela be ny rojo ety ambany tanàna zany zanjo no resaka misy rojo fa misy ny drogue ambony ny roro ampidiriny eto amin'ny firenetsika ny metafetamine sy ny karazany zay dokotera-nareo malala tsara n'izany fananakonana an'iny dia ny voizina ny rojo satria ny zanaky ny manam-pahefana tamin'izany vanim-potoana izany no anisany sy ny manam-pahefana no miraitsy trombakomba amin'ny fampidirana ny drogue teto Madagasikara. Scientifika ilay miteny, zay mila proof scientifika manatona ana rehefa mirava. Ao Faharoa, tontolo mifandringotra, zao ilay mitranga. Le drogue mety comprimé ohatr' zao, fa mety amin'ny sachet kely ohatran'io izy ohatran'ireny vetsinina reny zany. Ho an'izay efa nahita vetsinina. Dia potika daholo ny tovan'ilay olona. Fa ny anankiray ihany koa dia ohatran'izao. Io zany zao mifoky io. Le sary tapaka io ambany tapahaka mihitsy moa le sary le izy fa zazy ty. Zany naka an'io sary io tamin'ny 20 dia sarina rongono mba jerijerevy ihany le kanjo anaovan'ny zaza misy tongotra kola ohatran'io fa drogue ny io azonareo ve izy? Dia io zao le rongono io. Rongony raviny io dia tsy resaka momba ny zava-mahadomelina betsaka satria tsy izay ny conférentsika amin'ity anio ity. Fa ny tiako lazaina dia zao hoe zay le événement satanika omena vahana mihitsy reny. Fa ireo no tena loza. Ireo zany le hetsika satanika, mouvement satanika. Le zalahatany anaty Facebook tamba nahitako. Mbola tsy nisy olona sahany betroka an'Andriamanitra akoatra ny tselatra. Ainareo ve le hira? Ina le hira? Aina io! Toa teny betroany Andriamanitra. Mba miteny fotsiny zany. Ohatran'izao Fa ny volotsaina milafika amin'ny satanika koa, izay omena vahana. Ary miakatra ny sokosoko mora amin'ny anteny mera-pirenenao io tadiavy zala ho valy iteny io tsy omena vahana. Reo zany le sainan'ireo. Fa mba tsara kosa ny havany zany fa misy dikany io homosexualité io. Ohatran'izao zany. Io zany tonton sy tonton. Fa misy ny manambady biby. Ty zao atao mariazy amin'ny apondra. Ty zao izy amin'ny rahavavy no atao mariazy. Zany ao anaty tsy mandehandeha ho azy zany zava-misy eto Madagasikara amin'izao fa misy an'io lafika io. Fa ao ihany koa ny franc-maçon sy ny firongony tsy adala akory namanga antsika tamin'ny ty taona ty. Ny filohan'ny franc-maçon eran-tany modikisa daholo na ny mpitondra fanjakana na ny vahoaka fa ao raha. Ao venareo? Dia taorinan' iny misy an'izao zavatra mitranga rehetrarehetra zao. Satanisme. Io ny franc-maçon zany. Rose croix moa zany ty anankiray ty. Ao anatin'ny franc-maçon tao zany. Tsy hanao fampianarana momba ny franc-maçon fa be zay nataoko izay. Fa mbola hanao koa manaraka fa za matahotra nareo. Rehefa nanontany mpanao gazety lehibe ny franc-maçon. Anareo ve mino an'Andriamanitra zay aloha mino ny hery tsy haito hainy zay. Raha lehilahy manina tsy nilazaina zay izy. Azonareo ve izy? Ireo ny marika satanika. Dia majerijereo ihany ny akanjo zanakareo sy ny zay anaovana. Fe ity mba misy collier mba mahafinaritra anaty. Jerijereo ohatr' zao. Misarisary ohatr' zao zany. Izy daholo reo. Tsy mety amintsika daholo reo. Tsy mety aminareo ve? Eny ary. Dia izay famatoran'ny fikambanana satanika sy ny fikambanana miafina. Tafiditra ao zany ny Rose Croix, ny satanika, ny franc-maçon fandresantsika teo. Dia zao misy marika itovizana izy rehetrarehetra reo. Reo fikambanana miafina rehetrarehetra reo. Ary dia mampiasa marika sy fombafomba mitovitovy. Fa ao ihany koa ny firaisana tsy trombakomba avilenta. Io zany le conspiration na complot. Dia io zany misy famatorana. Tsy lôjika olona anankiray dia afaka hanova ny volamena
ho lasa vy. Azareo ve zany resako zany? Fa tsy maintsy misy firaisana sy trombakombo tao na kaiza ilay volamena. Tsy possible ny hoe niala teto Madagasikara ny gidro sy ny sokatra dia tonga ny Tailandy. Fa misy any amin'ny douane, misy magistrat, misy police gendarme. Zay ilay conspiration, firaisana sy trombakombo avy lainta. Zay zany. Ary izy ireo dia samy mivohy ny individualisme sy liberté de pensée. Aza mifanenjinenjika, aza mifampiteniteny, malalaka, zay miaro ny maha-olombelona, humaniste, nefa ianao manao sorona. Ao venareo? Ny sorona satanika. Anatina tempolo satanika anankiray io. Dia ny sorona satanika. Ity zao dia sorona, io zany mpisorom-be io zany prêtre. Dia zazakely voalovoaka ny ekibon-dreniny io foetus no loarana tao dia atsipy ao anatin'io afo ohatra natao tamin'ilay taria amin'ny testameta taloha ny any Moloka tarizana. Tadidinareo fa ohatra zao koa ity dia tena olona mihitsy sady drogué zany reo zay zana hoe avevo liptatis carnis. Olona drogué zany zalahy fa drogué dôly izy dia rasain'ilay olona dia alainy tao ilay tova ao anatiny dia mifampitsitsika sy ny sisa ohatr'izao. Io zany tany amin'ny nosy kely anankiray tany Malta io zany io sary io. Fa ohatran'izao zany. Dia azagaga sika raha mahita hoe misy miapatrapatra ry sy hita ery fa ao ambadiky reny sorona olombelona no atao amin'ireny. Satanika zany. Fa ny anankiray ihany koa zany zay tsara fantatritsika. Ny zava-miafin'Ny Sorona Satanika. Dia tadio tsara fa misy marika sy fomba nanratana ny Satana. Satana foana no asandatra. Dia misy ihany koa ny fandavana n'Andriamanitra. Lavina tsotro zao Andriamanitra. Zay tsy mino fa misy Andriamanitra. Dia tsy mampaninona ny zalana mamono olona izy. Fa io koa tsy misaraka amin'ny fijangajangana. Raha mahitinareo fa nazovahana teto amin'ny tany sy ny firenena fijangajangana. Ary anaty Facebook ihany mba misy tompona andraikitra mendraikitra ny cybercriminalité eto Madagasikara. Fa maninona mo reny ny avelandendeha any amin'ny Facebook ihany. Ao venareo? Fa raha tokony ho izy reny andraisana fanapahakevitra koa. Zany anankiray zany. Fa omena vana ny fijangajangana. Fampiseho pitombenana. Dia zay rehefa ny mahavory olona be indrindra manaova gala evangelika eto Atsimamasina ianao raha be mpijery. Fa raha tapany ambany ty ihany mietsika dia ino roviana re ilay tapany ambany mba hibebaka. Fitiavaka-rena. Zay io. Ny zava-mahadomelona. Avevo liptatis carnis. Ny firaisana tsy kombakomba. Complot sy conspiration. Ny fiatsaram-belatsia. Hitanareo rehefa avy eo rehefa amin'ny logony satanika rehefa avy eo. Ny fitiavaka-rena. Ity ny tena zava-dehibe. Io no ampiasaina eto Madagasikara. Raha ohatra ka tsy marina io, sambory rehefa avy eo rehefa amin'ny raha veto. Ao venareo? Eno tsara ange ty zahatra teneniko ty. Dia teneniko koa rehefa avy eo ianao pastera mpandainga. Raha tsy marina ty. Zao ny iainana eto amin'ny firenentsika. Créer des crises. Zalahy ihany no mamboly crise eto amin'ny tany sy ny firenena. Dia izy ihany no mody maninona azy? Mody mamaha azy. Zay ne io Tsika zany zao. Efa lasa anisan'ny marika identitény maha-malagasy ny bidon jaune. Marina zany sa tsy marina? Any Afrika Atsimo misy ny bidonville. Fa ny eto Madagasikara tsisy bidonville eto fa ville de bidon. Ao venareo? Raha mandeha teleférika ianao zany dia tonga dia mahita bidon eraka Madagasikara. Eraka Antananarivo. Ary ny alalànanao hoe malagasy ianao dia jereo vao anatin'ny tokantrano fa misy inona ao tokantrano? Bidon jaune. Firy ianareo raha matoa? Firy. Ao venareo? Dia tsy hampaninona antsika tsony. Zatra tsisy jiro sika, zatra tsisy rano. Ianao tapahana ny rano tsisy rano
nefa ianao mena koveta. Azonareo moa zany zatra resako zany a. Dia mba eritrereto ihany ange zany. Ao anatin'ity zay. Dia tapahana ny jiro dia lasa manao afindasy eraky ny arabe, mampirehatra iny izy ity. Mampirehatra pneu. Zay. Fa ny hafarantsika io rehefa kelikely ao a, ny lehilahy 3 andro tsy misasa. Tsy mampaninona ny lehilahy tsy misasa 3 andro. Satria zatra. Tsy ny olona mipetraka amin'ny maimbo, tsy mandretsona hoe maimbo. Hovenareo? Dia zay lefa ny vehivavy zany tsy manina raha mba 3 andro tsy misasa nareo tsy dia olana loatra. Stratégie du différé. Atao zay ataontsika miataka mihitsy. Dia ny olona lefa tonga amin'ny génération mandroso, ianao mbola tavela ry amin'ny tare. Ohatran'ireny mijery baolina différé reny. Efa mandeha le baolina ry ianao zany mbola mijery le famerenana iny. Ianao zany tavelana. Ao. Dia ireo rehetrarehetra ireo, tsy ho tany saiko daholo amin'ny ankapobeny. Fa atao zay atonga anao ity ny tena raisiko ity. Faire appel à l'émotionnel plutôt qu'à la réflexion. Atao zay atonga anao tsy afaka mieritreritra tsony, fa ny fihetseham-po ny lalaovina. Tianay be nareo. Ho vela izy? Dia izay manao fotodrafitrasa manara-penitra, fa ny sisiny manara-pofina. Zay ny izy. Ato zay. Dia zay rehefa tsara le olona tsy mieritreritra no avy ntsony. Antanio ange le mpivarotra anetsananetsana, le mpivarotra vary itsananetsy antanio ange. Ahoana no mba fahitanao ny fiainam-pirenetsika amin'izao zavatra mitranga eto amin'ny firenena? Tsisy idirako zany. Ny anana midiko ihany ny any fantatro. Ary atraty am-piangonana misy tratra an'io a. Faire appel à l'émotionnel plutôt qu'à la réflexion. Ny anahy Jesosy ihany a, Jesosy. Dia mifidy be ny tanàna ny olona, ianao tsy mety mifidy. Ny hafarany lehilahy be ny tanàna, devoly-lahy amin'izay ny eo, manaiky ny devoly-lahy ianao zany. Azonareo ve zany resako zany? Ato zay. Maintenir le public dans l'ignorance et la bêtise. Atao zay tonga le olona tsy mahalala zay tokony atao mihitsy. Zereo zao ny zanakitsika, mpanaovina soratin'olona izy 10 ou 20. Marina zany sa tsy marina? Ampanaovina teny fransay, dicté 60 fautes. Marina sa tsy marina? Teny anglisy, goodbye ny bahaina. Bye bye. Fa teny ratsy, haina. Mbola tsy nahita teny ratsy, fampianarana amin'ny teny ratsy, mihoatra ny tamin'ny tolony zenizeda. Teneno ara diso. Rehefa tsy hay anompa tamin'iny nareo tsy mahay intsony mandra-piavin'ny tompo. An'lisa. Le bêtise, zava manao bêtise, daholo manao bêtise ny vahoaka, manao bêtise ny mpitondra, manao bêtise ny fiangonana. Anaty Facebook ihany, ity original, nefa l'izy tsy izy akory. Marina zany sa tsy marina? Ity tantely d'origine, l'izy rano siramamy. Mandeha any amin'ny restaurant ianao dia mikomandy lasopy. Dia mba nisy lalitra atao anaty. Azafady mba soloy kely ty fa misy lalitra latsaka ato. Ina ny ataon'le serveur? Entiny ery dia asorony le lalitra dia averiny aminao iny. Manao bêtise. Fiainam-bêtise. Matoa misy ny bêtise dia tsy misy ny éducation. Tsy misy ny fanabeazana. Ary io fanabeazana io ny tena olana eto amin'ity tany sy firenetsika ity. Zao tsisy tsony zany antsona hoe fanabeazana olo-pirenena vanina zany. Dia io tsy menakavy tsy vanina io. Tsy vanina daholo dia rehefa mifidy indray tsika dia tsy vanina indray ny fidio ary. Azonareo ve izy? Ka ny olona efa tsy vanina fa ifidy ny vanina izy. Zay zany izy. Mbola isy latsaka kely aho nefa misy. Reto zany a. Aprevena fotsiny le olona. Stratégie de la distraction. Fronina daholo ifamprevena olombelona io. Ny kianjan'ny barea tokony anaovana baolina, lasa fanaovana fety sy revy. Amin'izay mba mahasitositon'olona. Ary fantareo tsara fa nisy olona tena pampirevy teto amin'ny tany sy ny firenena. Ary le vahoaka koa, zaran'le vahoaka koa mba maninona. Dia avy eo misy maty eto. Isaky ny misy hetsika eo amin'io kianjan'ny masina, misy maty foana ane.
Ao ve raha manontany nisonareo anontany io rehefa mirava. Ao ao ndray ary. Inona ary ny vahaolana amara-parana? Ny vahaolana ry avana avy ao amin'ny soratra masina. Ny vahaolana fananana fifandraisana sy fiombonanaina amin'Andriamanitra. Ao an'ilondro zavatra mitranga eto amin'ny tany sy ny firenentsika izao, dia mila ny fanamafisana ny fiombonanaina amin'Andriamanitra sika amin'ny alalan'ny vavaka, amin'ny alalan'ny famakiana soratra masina. Mitohy. Fa tsy hoe rehefa voadony ianao vao efa tsy hita ilay zanaka hoe baiboly, baiboly. Zay vao aiza ny baiboliko teo? Zay ianao vao hamaky baiboly. Dia tsy ho hitanao baiboly moa ilay zanaka ao veritra. Azonareo ve ilay izy? Raha hitady an'Andriamanitra ianao, ato amin'ny soratra masina. Ao ny révélation, fanambaran'Andriamanitra ny tenany. Ao. Zay zany ilay izy. Dia ny famonjena fanompom-pivavahana sy ny fiombonam-bavaka. Ao anatin'izao krizy eto amin'ny firenena izao. Eto dia miangavy ny fiangonana rehetra kristiana. Sokafo ireny fiangonana dia manao vavavaka, fanompom-pivavahana. Manao ny FJKM isaorana azy ireo zany ray aman-drenitsika. Tsy manao ny FJKM manaova. Azonareo ve zany resako zany? Tsakana hoe zay birao mpiangonana manatrika eto, na ny fitandremana hafa any. Na ray aman-dreny mpiangonana mba mitsakana kely hoe. Mba mitsakana zay birao mpiangonana manatrika eto. Misy firy reo. Any amin'ny fitandremana reo any mba mahazo mipetraka nareo. Mba sy fanompoam-pivavahana any. Sokafo ny fiangonana dia ataovy ny vavaka. Andao hivavaka ho an'ity firenentsika ity. Fa ny faharoa, amafiso ny fandaliana-pinoana miorina amin'ny soratra masina. Amafiso. Dia mila mianatra ho anatsara moa zany ty fananakareny ity. Fa hiteny aminao avy ny olona ao ambadiky ny reny fanaovanaovana sorona sy zavazavatra fafy ireny. Ero tsara mety mpandray fanasany tompany am-piangonana any ireny sanatria. Mety diakonina any am-piangonana any sanatria. Fa mba mailo. Dia zany le ilana ny fampianaram-pinoana. Fandaliana-pinoana. Rehefa mafy ny fandaliana-pinoana miorina amin'ny soratra masina, dia vahaolana mahomby zany. Fa manaova koa fiarahana mamaky soratra masina, fiarahana mandinika soratra masina, na ao anatin'ny tokantranonareo fotsiny azy. Dia mba miaraka RANAIVO zao dia mba miaraka manaova fiarahana mandinika soratra masina nareo. Ho an'ny FJKM manokana misy zany ny mofinaina. Dia azo ampiasaina tsara ilay boky mofinaina. Dia ataovy zava-dehibe fiarahana miombom-bavaka. Zay izy. Fa io koa mila mitandrina tsika. Araroto ny zanakitsika. Zara ny zanakitsika koa ary indraindray hoe misy an'io kisorosorona io tsy tianina, tsy tianina. Dia ararotiny le tranga. Dia lasa izy mandeha ny misipany ihany. Azonareo moa zany resako zany dia hoe very ho ny Georgine, very, tsy hita Georgine matory any amin'ny George. Azonareo moa zany resako zany zay koa anankiray fa ao anatin'io ihany koa, le manararotra. Sasany mamono tena dia ka le fiainana efa ohatr'izao. Dia izay le ilana n'le zavatra resahana eto hoe mba ao anatin'ny tokantrano mba miaraka mandinika soratra masina. Mampiena zavatra be dia be. Fa io ane ao amin'ny soratra masina koa nefa misy ohatr'izany. I Josefa sy Maria ne tadidinareo ve zany tantara zany? Nandeha izy nitondra ny Jesoa nakany Jerosalema. Hainareo le tantara? 3 andro sendra zay ray aman-dreny sanana koa moa. Azonareo? 3 andro ve rangahy? Tsy hitany le zanany, efa nody izy. Efa akaizy Jesoa teo. So ihany fa sendra ny zaza endry izy, le Jesoa taiza. Tao an-tempoly mianatra soratra masina. Rehefa zaza endry ny zanakitsika zatra mianatra soratra masina, sy mandalina soratra masina, tsy mandehandeha any anaty ala-mangazo any izy tonga dia tsy malevokanina. Tsy makany zany io. Fa rehefa tsy hitanareo any an-trano izy dia aiza izy zay? Any am-piangonana izy zay, ohatran'ny Jesoa. Zay le mba resahako. Ny ray aman-dreny, iny andraikitry ny ray aman-dreny. Reo voambolana nalaiko reo amin'ny teny frantsay fa tsy manino.
Ndraindray koa tsy ampy fitiavana ao anatin'ny ankohona dia mipiritsaka ry Brizity. Tsy hita hono Brizity. Ka izy ianao ray aman-dreny kizity-mbelona tsy laitra tsy afaka mifampiresaka mihitsy. Fa raha voana tonga dia miakamiakatra dia miady dia sovarany avarana ao an-tokantrano soratana amin'ny taratasy. Le dadany amin'io zany sanatria mpitandrina filaminana Tiana masika be mihitsy. Dia tsy mahay miresaka amin'ilay vadiny sy ny zanany dia tsy maintsy soratana. Dia miteny zany dadany hoe manohatra taratasy kely izy. Satria tsy afaka miresaka tsonika. Foazo aho raha pitso maraina amin'ny enina. Azonareo? Tonga ny maraina, lasa le vadiny soratany eo amin'ilay taratasy eo, mifoazy ianao fa efa amin'ny enina izao. Azonareo ilay izy? Taitra amin'izay rangahy, vaika izy tezitra, vaina tsy ny foazonao. Efa ny soratako izy izy. Zany. Dia mila moro zany. Ny tsy fampiny fitiavana ao anatin'ny tokantrano. Dia mahatonga ny zaza tsy hita manaraka bandy any izy na manaraka sipa any izy na sasany ray ny mamasosy sy ny papasosy. Ka ny Facebook any mampianatra azy izany. Fantatry ny ao amin'ny cybercriminalité fa iriny mpamatsimasy vola zarazara vola kinona ny sisamborana azy. Ovy ianareo? Tazagaga nareo manao fifaninanana zay mananana dia mahazo vola amin'izao. Dia manaiky koa le maramila koa le gendarme sy le polisy le mpitandrina filaminana. Sitrany mba mahazo koa izy. Sanatria zany. Engany mba tsy ho zany mihitsy. Ovy ianareo? Ny ampaty. Tsika koa rehefa tsy mahay maka ny toerany hafa. Dia mety hiteraka manjavona koa ny zanakitsika. Dia mihinana ivakinina 20 izy. Mihinana sidra izy. Dia any izy. Dia mitovy ihany ny mamono tena sy ny mamono olona. Samy tsy andova ny fanjakan'Andriamanitra. Dia le miaino, mba maiza miaino ny zanakitsika. Kenao ary, ianao tsy afaka miaino azy. Fa le bandy ery no afaka miaino azy na le sipary. Ovy ianareo? Dia iny izy dia lasany izy, io mba miaino ahy. Ianao vao tonga minray. Misy ray aman-dreny dia raha marikivo mihitsy ane. Aiza moa no. Dia ina ary le andraikitry ny ray aman-dreny. Fiombonam-bavaka isan-tokantrano. Fiarahan'ny ankohona monsy fanompoam-pivavahana amin'ny toy sy marsy. Mifanakalo hevitra mpitiavana sy amin'ny fo madio. Aza miakatrakatra io. Rehefa ianao raha mpanabe moa ale miteny. Rehefa zarinao amin'ny kitakita dia mbola kely io zanakao io. Dia mila kitakita io vao miaino anao. Dia amanao izy. Dia hitanao angevany ataonao ihany no avaliny ianao e. Ao dia mamezaha mifanakalo hevitra ampitiavana. Fatary tsara ny namany zanakao sy ny toerana leny ary ny zavatra atao. Fa tsika koa indraindray manko tsika tsy mana be fa miopy. Be dia be ny ray aman-dreny miopy. Ovy ianareo? Kilasy ny zanany aby ary tsy fantany siriemma zao ny zanany. Korasy kisoa izy ty hoe efa dongadonga dia mila alefa amin'izay. Be dia be ny ray aman-dreny amin'izao miopy. Manatavy fotsiny. Tamin'izay mbola tanoranora zany tany Ambalavontseny Paris. Dia zanaka mpiopy kisoa moa le namanay. Dia tsy afaka baccalauréat kilasy mandry zay zany tamin'izany. Dia le rireriny tsy afaka baccalauréat amin'ny ankizy tany Ambalavontseny Paris. Rehefa tsy afaka baccalauréat dia ozy ny dadany. Ela ty le tsy raha kisoa elana mono atoko. Fa misy ray aman-dreny amin'izao tsika miteny izao izy sy ny kisoa ny mitovy. Satria maninona? Tsy fantany akory le momba ny zanany. Avelany baranany any, andeha le zaza. Mba andeha kely ahy e. Hey, davary. Miditra amin'ny 20 alina le zaza, tsisy commande, tsisy keskilia. Azonareo ve izy? Baranany. Vao ao an-trano azy dia irahanao mividy toka izany andana makany amin'ny bazary dia quartier efa misy vahiny ato. Dia tatazo ny vokany. Ty zao ohatra. Miala tsiny afa ny anina teto amin'ny firenentsika. Nandeha ny grevy ny fandimby teto amin'ny firenena. Dia nalaina ny fako dia nasorona tao anatin'ny dabapako. Zay.
dia le baka ordure iny anaovana barazy marina zany sy tsy marina dia jerevo ny toetsaina vokatr'izay mandrakitiany androany fa rehefa manary fako ny olona le génération Y X Y Z sy le alpha ho avy eo rehefa manary fako sy ataony anaty baka ordure tsony fa ataony aiza eo velokizana mpianatra azy izay sika menakavy ihany fa mpianatra teo ohatra zany eo zay zany le izy dia mba afataro ny zavatra ataony ny anahy zany ty mba traikefa mba ifampizarana ny anahy zany rehefa mba hitaizan'le zanako dia atsoko mihitsy izy hoe eto ty ny namanareo zay moa raha matony anaovantsika anazy eto ty ny namanareo dia mba miaraka misotro dite ato fa nipaika ny pastera Tiana Amin'Ny jerevana hoe izy dolo ny naman'ity zanako ty ka raha vao misy manao kavonilo dia fantatra hoe ry zany azonareo ve izy tsy ilaina miaraka tsy miaraka amin'iny izy eo fa rianana izy miaraka amin'iny efa tsy mahalevokanina any izy hoentiny aminao amin'izay dia toatra ty amin'ny altara amin'izay izy rehefa eto aloha eto izy dia ozy izy eto nreto izay sy ny zavatra vitanay zay ne io fa mba afataro iny le zavatra ataony fa misy ary mandainga misy le mandainga dia mba afataro tsara hoe inona moa le zavatra ataony zanaka izy ene ity zao zavatra nitsango ty efa nyteny mpampianatra psikolojia dia niteny tamin'ilay ray aman-dreniny tsy normal ho io masony zanakao io vao jerena fotsiny dia efa fantatra hoe dia ozy le ray aman-dreny indray ino pastera ny alcool ho an'iny ary vinaigre maximum azonareo hoe 6 degré fa nanomboka drogue amin'izay le zaza naterina teny mitobo teny akady lalapotsy saika hiteny amin'ny reniny hoe akorinao zay fa tsy fanaona pastera moa zany azonareo ve zatra resahako fa hiteny amintsika io tsy mivaky loha mavoatsika ray aman-dreny dia miaro zanaka fahatany tsy mitovy ny zaza sambatra sy ny zaza mianta konferansy amin'ny manaraka zany tsy mitovy ny zaza sambatra sy ny zaza mianta zay zany io dia mba afataro ny zavatra ataon-janakareo dia mba sy hoe rehefa mizao verina mody dia aza lefa rery any izy mahafinaritra zao mbola tsy nisy an'izany andritry ny 90 taona hoe mpianatra nala baccalauréat dia ateriny ray aman-dreny hatreo ambavahady milaza aminareo zay tany amin'ny CP zany ny farany nateriny ray aman-dreny marina zany sa tsy marina ny akamarony tany amin'ny CP sy BPC ny manatitra le ray aman-dreny fa rehefa natahotra ny hoe misy very olona sy von'olona aza aterina angeny zanakao hoe tsy hitao ny hafarany iny azonareo moa zany resako zany ary zany ny tena tokony hitandremantsika mahafinaritra misy atao aloha hitehakasika ho an'ny ray aman-dreny manatitra ny zanany any amin'ny baccalauréat mba mitehaka ndao mba hitehakasika zany le izy ary aza amin'ny baccalauréat ihany fa notany izy ho aizy ndry dia raha ohatra izy mba samy teny zaho andeha hampiaraka raha samy tenanao an'izany direct izy efa hitokisany ianao zay fa raha andeha hampiaraka izy ka miteny aminao izy hoe zaho andeha hitsangatsangana iaraka amin'ny namako mbola misy fanakaiky izay ny fonareo azonareo le izy fa raha samy zaho andeha hampiaraka dia zao anaovana azy ao ndry fahateriko azonareo ve le izy fa mbola riatanao indray aninona hampiaraka zaza raha tsy taiza zay le tsy miaina dia ho sahirantsika ao ve nareo nafinaritra any tenina ray aman-dreny jeneraly anankiray teto amin'ny tany sy ny firenena zao pastera sahiran-doha mihitsy afa misy fihetsiketsehana mba hiaraka anao anniversaire hono le zanako pastera andeha hoanony izy matahotra be pastera alefa any ve le zaza sa tsy alefa dia ina ho any nataonao nalefako any any le zaza fa nasiko garde corps anankitelo dia ho za montsely le rangana avy eo ray aman-dreny ny garde de corps-nao na ka mijanona aty tokotany sa tsy zay fa ao anatiny trano andehanany io ka misy chambre iny tsy napoiziko tanareo an'izany fataro le ataon'le zaza zay aloha arao mety hitenanao kino moa zany pastera fa dia ndao asina puce le zaza tsy zany any franc-maçon zany ny ray aman-dreny mpanabe fa tsy piope efa niteneniko teo
Ray aman-dreny entitra fitaratra amin'ny finoana sy ny etika kristiana. Io mianky aminao io. Ianao rehefa filamatra lain-janakao tahaka tsy mivilana zany ny zanakao. Dia mijoroa tsara ray aman-dreny. Fahazarozana misentsentso izy. Firina izany natao sorona. Eto miandro toro eto e. Dia miandrasa toro eo ianao roviana indray ny ianao. Ny tokony ataontsika maninona? Mivavaka. Zay le izy. Ray aman-dreny fitaratra amin'ny finoana ary amin'ny etika kristiana. Ny andraikitry ny mpanabe. Ianao mpanabe mila mino. Ny manahirana manko ny antsika ny fanabeazana tsy mena lanja mihitsy teto amin'ny tany sy ny firenena. Fa zay ny mahatonga ny Allemagne lasa lavitra io e. Zao ny tenin'ny Angela Merkel. Ataoko ahoana no andray karama, satria ny chancelier zany ny ambony indrindra ny karama. Ataoko ahoana ny andray karama ka ny anano ambony indrindra mihoatra noho izay nanabe ahy. Raha tiantsika hovaniny ty Madagasikara ty, ampiakaro any amin'ny faratapony, ataovy mitovy amin'ny karamana général, ny karamany mpampianatry ny EPP, dia mandroso Madagasikara. Zay fotsiny io. Manomboka amin'ny zavatra madinika ohatr' izany. Fa ny antsika ilay mpampianatritsika ny kiraro nefa migondolona azo asiana sigara eo amin'ny alina. Ny akanjo vorovoro motika. Hitady rakitra aby rehefa tsy hisy tsony mpampianatra hono. Inona ny fanabeazana andeha amin'izany? Dia angamba mety ho tonga any amin'ny ministry ny fanabeazana. Za mieritreritra fanabeazana izany eto Madagasikara raha mbola zao no manjo ny mpampianatra eto Madagasikara. Io aloha sondrotra voalohany voneny miaramila. Ao vetsika. Dia ataovy mitovy ny karamany miaramila fa tsy mora koa ny manao miaramila fa reo koa nefa mahafony ny ainy amin'jenatsika. Dia mba sy ho fanambo hoe zay miaramila mahatratra an'izao dia mba menany ty fankasitrahana. Zay olona mahita ino izy ty mpanao kidnapina dia mahazo an'izao dia milamina io. Ataovy zay fotsiny no atao dia milamina tsika. Dia mila mpanabe filamatra. Mila mpanabe marina. Honnête, intègre. Fa tsy vitan'izay, mila mpanabe manitsy koa. Za rehefa anaty tomobile any, fantatry ny polisy sy ny gendarme zany. Fa za rehefa vao tonga dia miteny aho. Manakana ny gendarme sy ny polisy. Pasteran'ny FJKM Mahatsimamasina tompoko sady mena ny papier. Dika zay savao iny. Azonareo ve izy? Fa tsy mahita mivilana amin'iny eo anao. Azonareo ve izy? Dia nandehananao tafika masina. Reto namako reto zay nao tafika masina tany Tsiombe. Dia le mpanakana zany zatra mena fa tonga dia mena i tracte. Tonga dia vitoso filazany tsara ny mena azy. Me fotsiny le zanareo. Zany fomba zany eny no rasana amintsika. Mila manitsy tsika. Dia na voaka zao aloha. Inindra sefo. Mila samy joro ohatr'izany tsika. Dia raha mahita nareo ny fokotany ety misy olona hafa tonga dia mandraisa andraikitra. Défense communautaire. Mila an'izany tsika amin'izao. Ka raha misy olona hafa eo amin'ny fokotany sy ny tanàna manodidina eo dia andraisa fatory. Fatory dia tero any manam-pahefana. Fatandremo ny manao fitsara mbahoaka. Zay zany. Iny tsy mety iny. Dia mba mampandroso koa e. Mampanabe mampandroso. Dia ataonao ahoana moa ny hampandroso fa ianao ary tsy mandroso akory. Ianao faly ery mijanona amin'izao dia confort inona moa zany fa dia eo anao ny raisina. Ohatran'io mba maniry sy mitombo ohatran'io e. Azo isaky mivao maraina dia faly ery mijery an'ilay dobo kelina iazy dia misy an'ilay trondro mba mipelipelika dia mitombo zalahy. Mitombo izy dia faly ery. Mpanabe atsy inona ka. Azonareo ve izy? Fa misy tsy mitombo mihitsy eo. Ohatran'io koa ny fiainantsika. Misy tsy mitombo mihitsy. Ohatran'izay zany le izy. Inona no nasana amin'ny fiangonana? Amaraparana. Ny fiangonana izy moa nanontany hoe aiza ny FJKM. Zay le izy. Io zao ny valina. Efa miteny zao ny pasteran'ny FJKM. Ty zany zao ny voalohany. Mila mampianatra soratra masina sy fotom-pinoana marina ny fiangonana. Mampafantatra ny loza manambana sy manoro tsy ampiambambana ny vahaolana araka ny soratra masina. Zay zao le nataontsika teo.
mivavaka ho an'ny kristianina sy ny mpiray tanin-drazana. Ndao hivavaka sika. Zay ilay angatahako roviana rariva. Zay fotsiny. Vavahy. Tsy maninona. Totovy tenin'Andriamanitra fotsiny io Facebook io e. Efa mandeha zany, efa izy tolo zany rehetrarehetra zany. Manome lanja ny ady amin'ny Satana sy ny asa sy fampaherezana. Ny ady amin'ny Satana io mila roahany io dia ataovy zava-dehibe koa ny asa sy fampaherezana. Raha misy fianakaviana ny dona pahorinareo na niarany ny ohatran'izany, resa amiko rehefa avy eo fa hoentina mibavaka. Ao, zay ilay izy zany. Ary raha mila asa sy fampaherezana dia ataontsika izany e. Zany eny tsy hoe tsy haintsika e. Fa ataontsika amin'ny fanetrehan-tena dia ndao roahana ny devoly. Zay ilay izy. Mitaizany marary izay tratra ny fiakinan-doha. Izy io zany le resaka drogue sy ny karazany io. Tratra ny fiakinan-doha. Anjaran'ny fiangonana zany. Fa ny fiangonana koa mila mandray andraikitra eo amin'ny fiarahamonina. Miara-miasa mpitandro ny filaminana sy ny mpitondra fanjakana, hampanjakana ny etika sy ny soatoavina kristianina, samy miara-manabe. Fa tsy hoe io fanjakana ihany malefa tondana ataovy. Fa isika koa manao, miara-fanome tanana amin'ny zavatra manahirana izao. Afaka miara-miasa tsara. Zay. RANAIVONIARIVO tiana Alisoa kosa aloha, inoko fa mitovitsika. Tsy miara-miasa amin'ny olona, miray petsapetsa amin'ny fanapotehana ny firenetsika. Zay kosa aloha, tsy négociable. Sa ho alozy nareo? Nareo ve hiaraka amin'izany? Mahereza raha hiaraka amin'izany nareo fa tsy mety amintsika izany. Zay manambara sy mamotsipotsitra ny tsirarina sy ny tsy fahamarinana ary ny fahorim-bahoaka. Ampafantara hoe jary le olona. Dia ndao hiaraka andray andraikitra. Tsy maninona. Raha ohatra ka misy maramilana zandarina, tena fohy tena hitady an'ireo, za mba afaka manome movo-dopaina iray. Movo-dopaina iray mba vitako. Io akaiky ny zeriboro ato. Dia afaka manome movo-dopaina iray aho. Zay ny dia fandraisana anjara zany. Ianareo firy. Ianareo. Tsy maninona. Hoe mofo gasy. Tsy dia olana. Mivavaka ho an'ny tompona andraikitra maro lafy sy ny vahoaka. Nandray koa tsika rehefa mivavaka, tadidiko tsara nisy fotoana atao amin'ny firenena. Manao ilay zanahary ota io. Dia rehefa amin'ny andininy faharoa, reo mpitondranay. Dia nisy fotoana manahoana. Tonga dia dinganiny fa ilay andininy fahatelo indray le atao. Teto amin'ny firenena nisy an'izany e. Maninona mo manao an'izany? Ho ataontsika izay rehefa avy eo. Fa ataovy mazava koa ny zanahary resantsika sao tsy mitovy eto. Eny ary. Ny ataon'ny fanjakana amin'izay ary. Iny ataon'ny mpitondra fanjakana. Dia mba mpitao amin'ny mpitondra fanjakana any raha zanakana bavondrainareo izy. Zay mila manana politika mazava momba ny fiarovana ny mponina sy ny fananany. Tompona andraikitra tena matianina no manao ny asa. Asan'ny fanjakana zany. Tsy miraitsy trombakomba sy miara-miasa mitambazotra mpanao ratsy. Ka rehefa hita hoe mpanao ratsy, esory eo akaikinao eo, faza miaraka amin'ny paoma aloha, fa rehefa misy paoma aloha eo akaikin'ny paoma, dia maninona koa izy? Mifindrio. Mifindrio. Dia ampitaiko amin'ny président PRRM zany, ny président Mpitandrina Mikael. Na ho raisinareo ary ty vao maika tiako. Ampitainany aminy. Fa zao, ze olona paoma aloha manodidina anao, esory. Ary roasy didio amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Taka izany koa Andriamatoa Prime Ministre, fa dia mampahery anao. Ao ve tsika? Taka izany koa tsika rehetrarehetra, aza miaraka amin'ny paoma aloha zany. Zay ary aza miatoka soavaly be tongotra rehefa anao korsa. Manangana tanjona mazava sy stratezia mahomby hiadiana amin'ny asa fanakorontanana sy fampiororona. Tena asa fanakorontanana sy asa fampiororona so zava-misy eto amin'ny tany sy ny firenena izao. Fa tsy hoe bomba fotsiny any Iran akory ny fampiororona. Fa efa izy io. Dia mila tanjona mazava, stratezia mahomby hiadiana amin'izany. Dia aza manilika ny hafa fa izay hitanao fa afaka tena nomeny ilay hevitra, io iarahana miasa.
Fa ny manahirana koa manko indray ilay mpitondra, le tena olona minga anazy sy anisy hoditra akondro, ino ny teny tokoa no le sa tsy marina zany. Zay ilay mahavoeto amin'ny tany sy ny firenentsika ity. Mandraisa andraikitra isorohana ny tambazotra serasera eto dia tena miteny amina tompona andraikitra ny cybercriminalité. Mandray andraikitra isorohana ny fahany tambazotra serasera mamoa fady. Dia efa hita aloha zao manangananga fesika raza, izy indray rofaly mijereny. Tompona andraikitra nefa ianao. Ao vetsika. Dia mandraisy fanapahan-kevitra reny. Sahi mandrava ny fikambanan'ny jiolahy sy ny mpankakeriny. Fa mijaly ny vahoaka. Dia mila manafay sy manasazy ny olon ratsy amin'ny fahamarinana. Dia mba sazio fa le manao ratsy indray mivoaka. Indray ny mivoaka dia manao indray izy. Anadany reny moa le lianina tariko. Zay moa izy. Tena miady amin'ny kolikoly. Tsy raha rany biankorery miady amin'ny kolikoly. Fa tena arany mahagaga arakaraka ny asiana n'io rafitra miady amin'ny kolikoly io no mahabe ny kolikoly. Dikan'izany misy ratsy marina ao, misy ratsy dia manjary loatra ao. Dia amboary tsara. Zay le izy. Manabe amin'ny hainao manjery sy amin'ny fomba maro lafy amin'ny fanabeazan'olom-pirenena vanina. Tena zay. Soran'Andriamanitra misy mpanao gazety manatrika eto. Fa za indray aloha dia vonona ny ho any amin'ny radio sy télé any, ny volany tsy ananako fa mandoa vola manko vao miteny io. Tsy manam-bola fa raha misy miteny aminana reo, sahianao pastera, hiatoako ny fampianarana ataonao ry amin'ny televisiona ry mandeha raga. Tsisy atahorako. Azonareo ve zany resako zany? Raha riva dia efa mandeha. Raha misy miteny pastera, tia ohatry 1,400,000 ariary ane vao mandeha ny émission 30 minutes raha tsy diso. Dia le manam-bola hafa veriananina ry ihany no tavakatra eo amin'ilay plateau. Pastera Tiana moa inona tsy nirakitry ny fiangonana mihitsy no alefany. Azonareo ve le izy? Dia io zany tena zava-dehibe mihitsy io fanabeazana ny olom-pirenena vanina, ny fiheverana ny asy ny aina sy ny maha-olona. Io tena zava-dehibe io. Ary tena tokony ho ataon'ny fanjakana mafy mihitsy io sy ny mpitandro ny filaminana. Ny farany manome lanja ny mpanabe sy ny asa fanabeazana ny farombonan'ny maro. Ny antsika manko misy olona atao hoe reto ihany ny mpanabe. Dia ny ray aman-dreny ihany ny mpanabe. Marina zany sa tsy marina? Fa raha ny tena marina na ny ankizy koa mba raiso mpanabe anao ray aman-dreny. Aza mieritreritra hoe raha mise ihany sy raha madama ihany ny mpampianatra. Fa na ny olona rehetra io afaka mifanabe isika. Dia andao ifanabe hamolavola olom-pirenena vanina. Siantifika ho alle resaka. So moko izy tena ina indray ny affirmation gratuite natao pastera Tianao. Io. Reo ny boky novakiko sy nangalako hevitra namolavolana ny fampianarana. Sotra tsika rehetra ry havana. Ndao tsika hitsangana hivavaka.